Niggas. Fankatia shikas. Yeah. Fandambana raiky. Yeah. Aha. Yeah. Asiky fankatia ha, efa lapin, efa noatoa ha, masy lafa miaraka ame maro ngafitanja na mialangalany dasy mety sanga fa mbola maro menda e raha ifampitafatra de raha misy amina da mety tsisy amila, de raha misy amila da mety tsisy amina, da mafisina fihavagna, da isaoragna Zagnahary nagnamegna tombonandro matoa asika tafavory, da avy taminazy mifandefy, tsy mifagnampy la misy raha sy ampy, tsy misy mifagnary na mesara na merasy, da tsy maintsy mifampitady, efa faty voasaraty ndre piky raiky fanapasy fandambana raiky jiaby jagoaraka ihany maresa vava iere tondra fazavasy loniko mbako itoa avao menda mifankahitasy. Fiavana agnaty eta nanjary eka sasany aminjany ka tegna andeha anjefa, kanefa niny to defa izy to tsy miava palto andanay gros hitanao boka amy ghetto ha. Fiavana agnaty raha tsy hita marigny, tsy hay marigny moka tonga defa tegna ny fafarany ty le maiky atsika moka jusque zao de mbola fetsa maiky aigna raiky foempeky ha. Tsy vitan'olo raha tokana ma afa vao me raha iresany ombonagny fifankatiava agnaty fo. Diala lavitsy rasy tagnano kultura gasy. Tsy vitan'olo raha tokana ma afa vao me raha iresany ombonagny fifankatiava agnaty fo. Diala lavitsy rasy tagnano kultura gasy. Tambasotra ny MC, fihavanagna raha ty, fihavanagna raha ilaigna, fihavanagna raha tsara bara ampandroso an'le Gasikara. Andao hiary tatana sofery tanindrazana agnariany avanao anao ary tsy andao anao va mijefagna fa manimba fihavana orasandre aza variagna amy ghetto fa tsy revy namanao fa io mbola agnampy anao. Tsy vitan'olo raha tokana ma afa vao me raha iresany ombonagny fifankatiava agnaty fo. Diala lavitsy rasy tagnano kultura gasy. Tsy vitan'olo raha tokana ma afa vao me raha iresany ombonagny fifankatiava agnaty fo. Diala lavitsy rasy tagnano kultura gasy. Izy miavaky avao emegna mimarigny sy mba very olo madio say feto misaro lamba be firesakinagna aminay fiavagna sisy gafigafy fandambana raikay tagnano kultura gasy misy fere vatanao de mety horary angamby say sambasika gao ifanapanja piky raiky. Mafisy tsary fihavanatsika fa zavely varogna kady gasy reny gasy rentsika tokony fankatia fa tsy fanjafy na managna ma izy anao tadidy fa vanagna azy rena fô laskarina tambatsiny mafy firaisakina tsorava jusque zao ary za tsy maleo tegna ary en plus tsy mavita tegna fa ny firaisakina nena igny mafisika mafy agnaty saigna ary tsisy managna ny ampy lesy fa sambatsy zay mifagnampy disadisa talôha tany le tsy azo tazomina amin'ny avo afara eloko ny ray tsy eloko ny zanaka fa ny antsika amboary tsara tanàgna mandroso Gasikara ke misaraka anao fasika mitambatsy anao vato tsy voaozogna fa mana tantara atao vatsy mpagnaty de mangala onja gasy za gasy koa ela yeah. Tsy vitan'olo raha tokana ma afa vao me raha iresany ombonagny fifankatiava agnaty fo. Diala lavitsy rasy tagnano kultura gasy. Tsy vitan'olo raha tokana ma afa vao me raha iresany ombonagny fifankatiava agnaty fo. Diala lavitsy.